Niavaka ny fotoana tetsy amin'ny kanja ny finoana mahagrobe oririka androany tolakandro satria nitondranam-bavaka sy fisaorana n'Andriamanitra nametrahana ihany koa ny toky sy ny fanantenana amin'ny fiatrehana ny fampelezakevitra sy ny fividianana. Nitondrana am-bavaka raha teo ny kandida Marc Ravalomanana. Nobanjinina tamin'izany ny tenin'Andriamanitra voasoratra ao amin'ny Josoa toko voalohany andinin'ny fahasivy. Aza matahotra na avadi-po fa mombanao Jehovah Andriamanitra ao amin'izay rehetra alehanao. Nambara tamin'izany fa momba ny olony Andriamanitra izay midika koa hoe miandany amin'ny olony izany Andriamanitra izany. Niakatra ny tombavaka nanakoako ny ira fiderana. Fa taorianan'izay dia tamin'ity fotoana tetsy amin'ny mahagrobe oririka ity no nampisehoany ny kandida Marc Ravalomanana ny atao hoe manifesto sy ny Madagasikara Perinasa andiany faharoa na ny MAP 2. Nivoatra tamin'izany fa ny manifesto dia midika fifanomezatoky amin'ny malagasy ka ao anatin'izany ireo sehatra isan-karazany izay mamparary ny vahoaka malagasy. Ame tokony vahoaka malagasy tena ifanaraka aminy fa reto zavatra reto ny tanterahako folo izy aloha enoina areo tsara amerina indray ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'ny lafiny rehetra fiarovana ny olona sy ny fananana ny fananatana ny fitsarana ady amin'ny tsy fampitsakafo anavao ny fampitaovana ny mpitandro filaminana maramila ny polisy sy ny zandara iaro ny fiandriana pirenena amin'ny akapobeny fotsiny resako anao an'izay amerina ny rafitra fitsaboana mba hananantsika olona salama amin'ny lafiny ambaratonga rehetra iantohana ny fahasalaman'ny vahoaka fitsaboana manaraka ny teknôlôjia vaovao fanamboarana sy fampitaovana ny toeram-pitsaboana toy ny tom-pahasalamana fototra na ny centre de santé de base amerina ny tetikasa fampianarana indray isika ho an'ny rehetra fitaovam-pianarana ny kit scolaire ny fanofanana ary indrindraindrindra ny fameza-tsakafo na ny cantine scolaire maro akizao tena mijara tsy maintsy ataontsika ny ampidirana ny tsekoly ireo zanakitsika ireo fa ny firenena bado tsy afaka androso novina novina noho izany tsy maintsy ho ampianaritsika ireo zanakitsika ireo ary ny zanakitsika zany zanakireo zanako fazamatahotra reo zanakitsika ireo fa efatra ampitovo ny fidiram-bola mieritreritrandreo inona ary zany ampitovo ny fidiram-bola sy ny fahefan'ny vidin'ny malagasy ny fahefan'ny vidin'ny malagasy tsy maintsy atao sy atsara azy fametrahana tontolo manampy ny famoronana asa ampitombona aingana ny vola miditra ao tokantranon'ny olona fampandrosoana maharitra ny tanan-dehibe sy ny tontolo ambanivohitra fampiroboroboana ny orinasa madinika salatsalana famoronana ny fivarotana sy ny vokatra sy ny fahazahoana zezika sy masom-boly famoronana ny fahazahoana sy famatsim-bola amin'ireo banky izay ho tsangatsika tena banky anampy malagasy malagasy aloha fanamorana ny antoka amin'ny fananatany fampiasana hevitra sy teknôlôjia vaovao ampianana ny tsy fitoviana eo amin'ny fiarahamonina fadimy fananganana indray ny fotodrafitrasa goavana isaka ny faritra mba hampiroborobo sy ny fampandrosoana mirindra sy maharitra anamafisana ny firaisam-pirenena toy ny lalana ny fitaterana ny angovo ty jirama ty tsy maintsy dedavana vahaolana io aza matahotra nareo robe ny tanàna isany fa anisan'ny tena lolaharana lara-pahamena priorité ny famatsina ara-pitaovana ny commune ny fokotana ary indrindraindrindra reo faritra mba tena ahazo tokoa ny saza azy reny no akaiky vahoaka ka raha mpandrosa Madagasikara tsika tsy maintsy reny aloha jerena voalohany
noho izany zava-dehibe loatra ny antoantsika ny karakarahantsika ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanaraham-pahefana tena izy manaraka atao mafy amin'nteky any ireo atao mafy hamerenana ny fampatokisany vahoaka amin'ny mpitondro zay ny tena zavatra lehibe amerina indray ny fampatokisany vahoaka amin'ny mpitondro tsy moro zany nareo atoky aho za atoky anareo miteny aho de manao nareo mandeha ty izy de mandeha ry izy tsy mandeha ho azy tsy maraka de manenjika ny any izy tsy maintsy apetraka eto amin'ity fireneny ty zay autorité any mpitondra izay zay atao restauration any autorité any mpitondra tsy misalasala araka le teny teo misalasalana avy amin'ilay ratsy fa tena hoe zao fanapa-kevitra tsy sangisangy tsy ananakoavana io fametrahana ny autorité io ka noho izany tsy maintsy apetraka tsika tsara raha tiatsika hoe aminareo ny ametraka marina ny fanjakana tandalana ady amin'ny kolikoly fanomezana ny fahalevatena sy ny fitsarana fiarah-miasa amin'ny gazety sy ny ainao manjery raha tiatsika zany tsy maintsy apetraka aloha ny autorité mba samby anara-dalàna daholo ndraty ary ny mpitondra ihany izao ihany zay hitondra anareo ratrazay no tsy maintsy manao modèle aloha melanja ny sotoavina mamalagasy zay ny fahavalo fasivy amelanja ny sotoavina malagasy ny sombonantsika malagasy ao anatin'ny fampiasana ny fitaovana manaraka ny toetrandro farany fahafolo farany anatsara ny fifandraisana sy ny fiarah-miasa amin'ireo mpiara-mimbonatoko amintsika ainy dady io zany a le relation internationale ainy dada io aza matahotra nareo ity manifesto ty a le nasehoako anareo teo le folo ny tataraiky taminareo teo ity manifesto ty zany a zay tsy inona fa ny famezatoky na engagement zay ataoko amivoaka malagasy karazana fifanakeny zany izy ty taratry ny fifampatokisana misy sy apetraka miaraka ampifidy mametoky any ko aho fahampitombo ny fidiram-bola sy ny fahefa-mividiny vahoaka tena zava-dehibe io satria mahanitra loatra mivoaka am'izao fotoana zao avery tena mahanitra